Le JT. Merci toi, Mlenet, toi, vos Et toi, Niti Vera. Jovena, source d'énergie. Vous présente le JT. C'est mou. C'est tout. Mogul, c'est trop beau avec le JT. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara. Izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisan'ilay kalitao tokany Talia. Talia, manolotra anao ny le JT. Charbon manolotra ho anao ny le JT. Charbon madio, mateza, mora ampiasaina. Ianao koa, arovo ny fanananao. Manaova fiantohana hai-trano. Aro, miaina sy miary, mandry ivony vato. Ho tsara sy hianan-kalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard manolotra anao ny le JT. Orchard, liberté et fraîcheur. Vidiny, arivo ariary. Ikarepoka. Ankafiziny cheese balls miaraka amin'ny le JT. Afa mihitsy ny fety miaraka amin'ny cheese balls. Falifaly, sambasambatra ato anatin'ny le JT miaraka amin'ny Monto Plus. Monto Plus, misy amin'ny tsirony maro azo safidianana. Sanifère, le meilleur. Miaraka amin'ny Softex, milamina be za, tsisy olana mihitsy. Softex, pour nous, est tellement nous. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko ary tonga soa indray ato anatin'ny le JT amizy atakariva ny alakamisy faharoapolo ny volana jona izao ireto ny lohateny. Mbola azo atao tsara ny mampidina ny vidy-solika raha misy fifanarahana mazava tsara eo amin'ny fitondrana sy ireo mpamaty-solika hoy ireo mpahay toe-karena androany nanolona ny fampidina ny fanjakana ny vidy-solika. Anomboka rahampitso ho an'ny Egipta kosa ny andian'ny faharoa amby telopolo amin'ny fiadiana izay ho tompon-daka ny Afrika na ny CAN. Eo anatin'ny vaovaon'ny trangam-piarahamonina kosa indray paragasy 12 gono indray no saron'ny polisy-pirenena omaly teny amin'ny tompy fiantsoana ny taxi borosy eo atao madinika. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena ahina amin'izao fotoana izao ny mety isian'ny fifandonana mivantana eo amin'ny Iran sy États-Unis. Miaraba tompoko somony amin'ireo vaovao izay hotaterina aminao atao anatin'ny le JT ireny rahantsika ireny manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Ny zanam-pandarana hoaiza izay rafitra ireo fandaram-potoana ny kolotsaina amin'ity farany herinandro ity no arahantsika ao anatin'ny tapany faharoa horavahina amin'ireo zanam-pandarana hafa ihany koa izany izao aloha hiara-nolotra aminao ireo vaovao izay efa natolotra sy ny hafa ihany koa ny tenako zisy ho ny andrendrina. Araka ny efa nambara teo dia nahita maromaritra iraisana omaly ny fitondram-panjakana tarihan'ny filoha Andry Rajoelina sy ireo kompania tsolika eto Madagasikara atao ren'ny telo andro ny adi-hevitra mafy. Niatra nanomboka androany ny fampidinana ny vidy-solika nanao fanadiadiana makasika ny tena votoaty ny fampidinana sy ny ao anatin'izany Andry Lalain'Andriamasy Zorandrasalama androany ka mitondra fanazavana makasizana indrindra ny ministra ny rano sy ny angovo ary ny akoranafo. Nanakilefitra tamin'ireo tombom-barotra azony amin'ny tontolon'ny fanafarana sy fitinjarana solika ireo kompania tsolika misy eto amintsika nandrina fampidiniana teo amin'izy ireo sy ny fitondram-panjakana no tarihan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Misy zao le fitaterana an'ilay solika avy any Moyen-Orient ihany makao Tomasina. Taloha io fitaterana ny solika io dia $20 par tonne no sarany. Amin'izao fotoan'izao izy zany dia hidina $40 par tonne. Misy koa zany ao amin'io misy pitsopitsony maromaro fa miteneniko angamba ny lehibe indrindra. Misy koa zany ao amin'io lay tombony ho an'ireo distributeur ireo. Tombony ho an'ireo distributeur ireo tamin'ny structure taloha dia $20 isaky ny mètre cube. Amin'izao structure izay ny fanarahana izao
dia hidina $100 isaky ny mètre cube. 20 izy zany midina $100. Misy zany ho an'ireo mpitatana ny station service, zareo moa ny taraina be dia be izy tamin'le processus de concertation natomboka tamin'ny février teo hoe tena vomafy be izy amin'izao fotoana izao dia ny fanaraka zany fa hiakatra ho lasa $20 par mètre cube ny tombony ho an'ny station service. Zay angamba ny ankapobeny dia misy moa zany ireo manao an'le gestion an'le stock misy ny mpampiditra an'le solika ny tamatafa zany sy chiffre azomenanareo zany amin'ny atsipriny raha ohatra ilainareo taratasy. Zavatra maro loha ny fanarandro tota tamin'izany toy ny fanorenana toeram-pivarotana solika andro distrika tsy mbola manana izany. Ny fampitomboana ao 20 andro ny tratry ny tahirin-tsolika eto Madagasikara izay ilana fanorenana tobo fitehirizan-tsolika vaovao. Nivoaka ny fampidiniana teo amin'ny fitondram-panjakana sy kompania tsolika ity koa ny fametrahana fanarahana mahakasika ny vidin-tsolika tena izy na vérité de prix. Nisy tanjona telo lehibe ny fanarahana tamin'ireo mpandraharahany solika ireo tamin'io dinika momba ny structure tarifaire io. Voalohany indrindra dia ny fanaraka izay hoe tsy maintsy mitsinjo amin'ny mpanjifa. Faharoa manarakarak'izay dia ny fanaraka izay hoe tsy maintsy koa ambenana ny bénéficen'izy ireo satria raha tsy misy bénéfice izy dia mety sahirana fa ny tsy mety zany dia le hoe bénéfice be loatra miampampana be loatra. Ary fahatelo farany dia tsy maintsy arovana koa ny fanjakana mba tsy ho voatery hanao an'le subvention satria io subvention nataontsika hatramin'izao io ao amin'io sehatry ny akoranafy io hydrocarbure zany dia vola zay tokony hanaovana sekoly, tokony hanaovana hôpitaly zay ilain'ny Madagasikara. Ka voalohany indrindra aloha dia miteny aminareo hoe amin'io fanarahana natao maly io zany dia tsy hisy tsony ny subvention amin'ny fanjakana amin'ny sehatry ny solika. Nahoana moa izany? Satria voalohany indrindra anaotsika n'le hoe vérité des prix. Dia rehefa misy vérité des prix tsika dia tsy ampitombo an'ilay pasifa intsony. Dia rehefa tsy mampitombo an'ilay pasifa intsony tsika dia tsy voatery tsony zany ny fanjakana manao subvention ny sehatry ny solika. Miankina amin'ny fiovavan'ny vidin-tsolika maneran-tany kosa ny fiovavan'ny vidin-tsolika eto amintsika. Saingy voamana sy voaresaka ny fepetra tao manoloana ny ho fiakaran'ny vidin-tsolika izay izahana atao tsikelikely sy ambolana vitsivitsy. Nolava minisitry ny angovy ihany koa ny filazana fa afaka manafatra solika ny olona tsirairay na orinasa tsy manana lalana manokana ao amin'izany. Alexandre dia nanomboka androany no niatra ny fidinana izay vidin-tsolika izay. Niteraka ady-hevitra sahady izany tsy mbola ampy izay fidinana izay raha oharina amin'ny fandaniana ho ireo olona sasany mbola azo atao tsara ihany koa ny mampidina izany raha misy fanarahana mazava tsara eo amin'ny fitondrana sy ireo mpamatsy solika hoy kosa ireo mpahay toe-karena izay tafarisaka tamin'ny Pierre Tindrazafatra manana sy Anja Rakotonorainy ary mitatitra izay vaovao izay. Nidina $100 ny litatry ny vidin'ny lasantsy nanomboka androany raha toka $700 ny litatra teo aloha lasa $700 izany. Ho an'ny gazoaly kosa indray dia niena $50 ny litatra lasa $403 izany raha toka $503 teo aloha. Fidinana $900 no tapaka ho an'ny solika fandrehitra. $300 ny litatra amin'izao fotoana izao raha toka $302 teo aloha. Sarotra ny ahitana fiantraikan'ny mivantana amin'izany raha oharina amin'ny fandaniana hoy ireo mpitondra fiara sy moto ary taxi be androany. Raha toa mantsika $400 isan'andro no lanin'izy ireo anatin'ny iray andro izay 10 litatra lasaka kely raha hoany ny vidiny teo aloha. Tombony $10 no azon'izy ireo isan'andro amin'ny vidiny amin'izao fotoana izao. Ilay izy aloha tsy naposika satria ho aminay mpitatitra zao ny amin'izao hitanao amin'izao andro fety zao tsy dia hita ihany aloha ilay izy fa ohatran'ny eo ihany kely ihany aloha le fidinany kely raha ny tokony izy tsy hitany tokony mbola latsa-datsaka kely zany. Saorana ny fanjakana aloha nampidina an'ilay vidin-tsolika fa amin'ny angatahana zany mba ohatra hoe mba 5,000 midina fa tsy $100 satria raha $100 zao raha ohatra hoe $270 no litra taloha dia nalatsaka $100 ilay izy
tena biscuit ny zaza raha mety tsy azy le ariary zato. Misy filatraikany satria raha mitambatra izy zao raha mitambatra folo dia lasa mahazo arivo ariary. Tsy dia misy fiantraikany loatra aloha le izy satria ariary zato fa ohatra ka amidina dimanjato izy vao misy fiantraikany. Mieritreritra ny ampidina ny frais zany nareo amin'izao sa? Mbola tsy tokony ampidina frais mihitsy aloha izay amin'izao satria mbola tsy hitany loatra izay zavatra izay aloha. Andrasana indrindra amin'ny fampidinana ny vidin-tsolika ny fiantraikany amin'ny vidim-piainana tahaka ny fidiana ny sarandalana, eo ihany koa ny vidin'ny entana eny an-tsena. Tsy mbola ampy andraisana izay fepetra izay nefa ny fidiana ny gazoala 50 ariary hoy ireo mpitatitra androany. Hitany kely ihany aloha satria mba raha malany 20 litre fany zao dia efa mba hitany kely ihany. Nanamafy izay ny mpahay toe-karena iray izay nilaza fa tsy mbola ampy amidinana ny vidim-piainana izany. Ny filoha teo izay nampanantena fa farafaratsiny 790 ariary ny fidinana ho an'ny lasantsy saingy ariary zato izany hatreto. Ariary zato itsika ny fidinan'ilay izy fa ho an'ny tantina majinika mety tsy ahita ihany tsika hoe inona ny fiantraikan'izay fa rehefa any amin'ny sehatry ny industria any amin'ny kohana transport izay miakatra ambonimbony dia misy fiantraikany ihany izay fidinan'ny solika izay. Mbola isy ny fanadihadiana ho ataon'ireo mpahay toe-karena mikasika ny fiantraikany fidinan'ny vidin-tsolika amin'ny fiainana andavanandro. Tsy mbola fantatra kosa na hijanona hatreto ny fiaonany eo amin'ny filoha Andry Nirina Rajoelina sy ireo mpamatsy solika na hitohy mandra-pahitana ny vahaolana maharitra. Fampidinan-tsolika ho tsaroin'ny tantara hoy ny fampitambavao voaray avy amin'ny fiadidian'ny Repoblika. Indro ampatsahivina aminao ny tantarany izany vidin-tsolika izany. Ao anatin'ny tranokala ofisy pirenena misahana ny akoranafo no ahitana ny firafitry ny vidin-tsolika eto Madagasikara nandritry ny taona ny fanesy ny tazona ny vidin-tsolika tsy hiakatra tamin'ny alalan'ny fanampiana na ilay antsoina hoe subvention ny fitondrana ny fandimby. Tamin'ny taona 2012 no nanomboka ny sitaka tsikelikely ny fanjakana ary izao tafiala tanteraka izao. Zato ariary no ny fanarahan'ny fitondra fanjakana sy ireo mpandrara eo anivon'ny sehatry ny solika amin'ny fampidinana izay vidiny solika izay. Tahaka izao ny firafitry ny tantara ny fampidinana sy ny fampiakarana ny vidin-tsolika tao anatin'ny 10 taona raha izay no jerevana. Ny vidin'ny lasantsy no nalaina ohatra. Ny taona 2012 no ny aingana. Tsikaritra hafa tany amin'ny volana septambra ohatra dia tany amin'ny 210 sy 704 ariary ny vidiny izany lasantsy izany. Nisy ny fidinana kely tany amin'ny 704 ariary tamin'ny volana oktobra. Nidina hatrany izany sy tamin'ny volana novambra ary tonga hatrany amin'ny 3,4 ariary tamin'ny volana desambra 2,4. Tahaka izay ihany koa ny 2 volana voalohany sy tamin'ny taona 7,4 izany hoe ny janoary sy febroary nahitana fidinana ariary zato izany hoe ny ainga 20 sy 904 ariary ka tonga tany amin'ny 20 sy 504 ariary sy tamin'izay volana febroary izay. Ny fitondrana tetezamita mantsy no ny tondra indray ka tany amin'ny antsasaky ny taona 7,4 izany hoe tany amin'ny volana jolay tany no nahitana fidinana iray ihany koa. 7 sy 704 ariary ny lasantsy tamin'izany ary nidina 7 sy 902 ariary tamin'ny volana aogositra 2022. Niakatra hatrany izany vidin-tsolika na ny vidin'ny lasantsy izany tamin'ny taona 10 ohatra. Tany amin'ny volana jolay tany no nidina indray ny vidin-tsolika 5 sy 3 ariary tamin'ny volana jolay ary nidina 5 sy 704 ariary tamin'ny volana aogositra voatazona hatreo izay vidiny lasantsy izay. Tany amin'ny taona 15 sy 4 no nitazomina ho 7 sy 3 ariary ny lasantsy. Ny gazoil kosa niakatra moramora teny tamin'ny taona 12 sy 4 indray niakatra tamin'ny volana martsa 5 sy 303 ariary ary tsy nidina mihitsy izany vidiny lasantsy izany. Tafiakatra hatrany amin'ny 4 sy 303 ariary izany tany amin'ny volana desambra. Tamin'ny taona 13 sy 4
dia notazomina ny vidiny 7,3 ariary. Tany amin'ny faran'ny taona no nahitana ny fiakarana 7,3 ariary. Teo indray niova fitondrana, izany hoe ny fitondran'ny filoha Rajaonarimampianina. Ny ainga tany amin'ny 7,3 ariary ny vidin'ny lasantsy ohatra tamin'ny volana janoary 2024. Tamin'ny volana febroary ihany no niakatra 7,503 ariary izany vidiny lasantsy izany, notazomina nandritry ny volana vitsy, ary niakatra tany amin'ny faran'ny taona 2024 7,703 ariary. Nanodidina ny 703 ariary ny vidin'ny lasantsy tany amin'ny volana janoary 2024. Tany amin'ny volana martsa no nahitana fidinana be 7,503 ariary. Efa hita taratra tamin'izany ny famatsiana sy ny fanampiana avy amin'ny fanjakana, ilay hoe subvention. Tany amin'ny volana desambra no verina niakatra 703 ariary indray izay lasantsy izay. Ny taona 2024 niovaova teny ny vidiny, nidina hatrany amin'ny 7,3 ariary mihitsy aza ny lasantsy tamin'ny volana aprily tamin'io taona io. Nanomboka teo ihany koa no nampiarana ilay hoe vérité de prix ka tafiakatra hatrany amin'ny 7,703 ariary ny vidin'ny lasantsy nanomboka ny volana jolay taona 2024. Ny faran'io taona io izany hoe tamin'ny volana desambra no tafiakatra 7,703 ariary ny vidin'ny lasantsy. Tamin'ny taona 2024 niakatra ary mbola nampiatra ilay hoe vérité de prix hatrany ny fitondram-panjakana. Ny volana janoary ohatra no notazomina 7,703 ariary ny vidin'ny lasantsy. Niakatra 4,000 izany ny volana May, tafiakatra 50 ariary isam-bolana, ary izao tonga tamin'ny 204,000 izao izay nitazomina nandritry ny volana maromaro. Ankehitriny nisy ny fanarahana teo amin'ny fitondram-panjakana sy ireo mpandraraha anivon'ny namidinana ny vidin'ny lasantsy ho 4,000 ariary. Izay ny famtinana amin'ny ankapobeny izay fiendriky ny viditolika izay na hoe structure des prix ao amin'ny tranokalan'ny ofisy malagasy misarana ny akoranafina ny OMH.mg no afahantsika mahita izany antotanisa sy taremarika izany. Iseny to anatin'ny dokam-barotra izy iverinety rehefa avy eo. Ny sehatry ny baolina kitra no anoizantsika ny vaovao anomboka rapitso any Egypta mantsy ny andiany faharoa amby 30 amin'ny fiadiana izay tompon-daka ny Afrika. Isan'ireo tafita hiatrika izany barian'ny Madagasikara izay efa any an-toerana amin'izao fotoana izao manazava nisy kokoa mahakasika izany eto anatin'ity fanadiadiana ity Andry Lainandriamasy Zo Randry Atsalama. 720 ora latsaka kely eo sisa dia anomboka any Egypta. Amin'ny kianja Respiren'ny Le Caire ny lalonam-panokafana ny andiany faharoa amby 30 amin'ny fiadiana izay tompon-daka ny Afrika taranja baolina kitra. Manomana sy goavana tsara sy raitra amin'ny lalan'ny hetsika, feo, mozika, dimirindra miaraka amin'ny karazana fitafy nentim-paharazana ny Egyptiana. Anomboka amin'ny 9:00 any an-toerana, amin'ny 7:00 eto amintsika ny lanonana, amin'ny alalan'ny fandraisam-pitenen'ny filohan'ny komity mpanomana ny Cannes 2019, Mohamed Fadl, izay arahany amin'ny ministry ny fanatanjahantena Egyptiana, Ashraf Sobri. Ito amin'ny alalan'ny seho iarahana amin'ilay mpanakanto Egyptiana kalaza, Rakim izany. Ampiarapeo amin'ilay mpanakanto Nigériana, Femi Kuti, sy ilay mpanakanto Ivoriana, Dobeng Aoré. Ahatra 20 minitra eo ny seho, ary afaka adiny ray sy 70 minitra aorian'izay ny lalao voalohany, izay fanandrina amin'ny faharoan'ny Egypta amin'ilay Gerezima Boiana. Tsevina fa nitombo 420 ireo ekipinena ndray anjara manomboka amin'ny Cannes 2019 ity, raha tsy nisy afa-tsy 9 zany teo aloha. No zany no vondrona enina ahitana ekipa 4 avy izany, ka amin'ny vondrona be no misy ny Barea Madagasikara, izay efa nintsana amin'ny Nigeria, Burundi ary Guinée amin'ny kianja Alexandrie. Ho tafita amin'ny ampavalon-dalana avy hatrany izay roa voalohany isam-bondrona, iampy izay larina fahatelo 4 miandrika indrindra. Izany amin'ny Cannes 2019 ity ihany koa ny fampiasan'ny VAR na arbitrage vidéo anomboka amin'ny dingana ampahefadalana, ka ireo mpitsara Europeana no nantsony kafy hitantana izany. Sehatry ny tsy fanjarian-sakafo kosa indray komina misy 70 mahery any atsiminy nosy amin'izao fotoana izao no tandindomindoza amin'izay tsy fanjarian-sakafo izay.
ny tondra fanazavana mahakasika ireo fepetra mitory izay tsy fanjari-tsakafo tafahoatra izay ny tompona andraikitra iray avy eo anivo ny ministera ny fahasalamam-bahoaka androany efa nisy ny fanampiana nomeny ireo ankizy avy amin'ny fianakaviana tena sahirana everina ho mbola tsy ampy anefa izany andraikitra goavana araka izany no mbola iantsoroan'ny fitondram-panjakana raha araka ny resaka izay ny fanaovana ity tompona andraikitra ity tamin'ny drasy alinjarafeno sy zo randriatsarama. Ankizy malagasy amanalina any amin'ny faritra Atsimonosy amin'izao fotoana no tratrany tsy fanjari-sakafo raha ny lahatsoratra nivoaka tao amin'ny tranokala tserasera frantsay iray. Nanamarina izany ny sampandraharaha misahana amin'ny fanjari-sakafo eto Madagasikara. Komina misa 370 ao amin'ny distrika Anamboasary, Ambovombe, Ampani, Bekily, Beloa, Betioky, Taolaniaro sy Tsiombe no tandindomindoza amin'ny tsy fanjari-sakafo amin'izao fotoana. Ampani no voasikajo ho faritra mena indrindra amin'ireo. Voaporofony avy eo anivon'ny ministera ny tsy fahampiana ra-tsakafo manjoro ireo ankizy ireo. Mitondra fanazavana ny lehibe ny sampandraharaha misahana amin'ny fanjari-tsakafo avy eo anivon'ny ministera ny fahasalamana. Dia rehefa atao fitoriana zany io zaza io marina fa zaza enim-bolana ka hatramin'ny 7-20 volana no atao fitiliana. Dia raha atao zany ny fitiliana amin'ny alalan'ny refitsandriny avy dia raha ohatra mahita hoe latsaky ny 5 amby 100 milimetatra zany le mpanentana maka anazy na ny mpiasan'ny fahasalamana dia lanjaina izazy io dia refesina. Dia rehefa hita zany rehefa avy eo fa hoe tsy mifanaraka amin'ny alava ny lanjany dia ataontsika hoe tratrany sy fanjari-tsakafo izy amin'izay fotoana izay. Efa misy fanampiana nomena ireo ankizy tena mitondra faisana amin'ny tsy fanjari-tsakafo any Atsimonosy. Everina ho mbola tsy ampy anefa niezaka ka andraikitra lehibe no mbola miandry ny fitondram-panjakana. Dia niezika ataontsika zany amin'izao fotoana izao dia isaorantsika lehibe ireo mpamatsy vola indrindrindrindra fa ny UNICEF dia manolo tanana ny gouvernement malagasy amin'ny alalan'ny ministère ny fahasalamana mamea ireo fitsaboana zany le atao hoe plein punette zany ny anaran'le izy. Io plein punette io zany dia sady sakafo izy io no fanafody ka raha ho an'ny zaza zany tratran'le tsy fanjari-tsakafo mahery vaika tsy misy fahasarotany dia omena an'io plein punette io. Dia marina ihany koa zany fa misy le toerana lavitra be ny toeram-pitsaboana zany dia misy zany le hoe clinique mobile izay manatona mihitsy zany any amin'le toerana zany dia any mihitsy zany natao ny fitiliana, any mihitsy natao ny fitsaboana, any mihitsy natao ny fanomezana an'le fanafody. Ny ahitana miseho matetika any amin'ny faritra Atsimonosy no heverina ho isan'ny antony iray mampirongatra ny tsy fanjari-tsakafo. Ny fahampitehan'ny tontolo iainana no isan'ny mahatonga izany hoy ireo mpanao fikarohana mahakasika ny toetrandro. Ankoatra ny fanampiana ra-tsakafo, zava-dehibe ihany koa ny fanentanana ny olona hikajy ny tontolo iainana. Tontolo iainana izay tsy maintsy hokajiana tokoa satria mitotongana zao ny maripana raha eto amintsika araka ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro. Antony mampisy ny orana matevina any amin'ny faritra Tsinananosy ny eto Avodany ny fisina andian-drahona matevina any Atsimonosy. Ahatratra amin'ny alatsinainy izao izay herika madinika izay sy ny orana eto Madagasikara araka ny fampitam-baovao azon'ny Fenohajariana sy Zorandriatsalama teny Ampandrinomby. Mangatsika ny ririnina tamin'ity taona ity mihoatra ny tamin'ny taon-dasa raha ny fanazavana. Raha 20 degré celsius ny maripana tamin'izany dia nidina ho 20 degré celsius izany amin'izao volana hitsahana izao. Noho ny fisiana andehan-drahona any amin'ny faritra Atsimonosy dia misesisesy ny herikiandro sy ny orana amin'ny faritra sasany eto Madagasikara. Amin'ny maharirinina azy aloha dia orana foana ny any amorontsiraka Atsinanana iny dia misy ny herika ny aty amin'ny ilany Atsinanana ny avoantany dia ny ilany andrefana somary maina. Saingy ny amin'izao fotoana izao zany misy an'ilay andian-drahona manaraka atao atsimo Madagasikara ato izay somary manaratsy ny toetry ny androntsika amin'ny ankapobeny, zany hoe lasa somary mivadika orana mihitsy zany ilay herikandro aty amin'ny ilany Atsinanana ny avoantany. Ho an'ny avoantany dia vinavinana isaka hatrany Bongolava, faritry Melaky, Boeny hatrany amin'ny atsimon'ny faritry Dianany andro ratsy miseho eto an-toerana. Mety ho arain-kotrika ny orana any amin'ny faritra Anosy sy ny manodidina raha ny fanazavana hatrany. Itoy hatramin'ny alatsinainy izao izay atsika mamirifiry arahina orana madinika na herika ho an'ny tapan'ny Atsinanan'ny Avodany tafiditra ao anatin'izay Antananarivo.
Trangam-piarahamonina kosa paragasy 12 gony no sarin'ny pôlisy pirenena omaly teny amin'ny toby fiantsonana ny taxi brosay teo Atomadinika. Ho fisorohana ny asa fanendahana eny an-toerana dia misy ny birao vaovao ny pôlisy pirenena izay napetraka manoloana izany ary mpanendaka endahany koa no voasambotra tany amin'ny faritra Ankoraotra sy ampasan'ny Sadoda iny izy ireo izay manararaotra ny fitohanan'ny fiara anaovana ny asa ratsy ny fenoazariana sy anjarakoton'ireny izany no mitondra ny vaovao amintsika. Manodidina ny 10 kilao isanisan'ireto paragasy stratehaka teny amin'ny toby fiantsonan'ny taxi brosy mampitoana Antananarivo sy Ambatondrazaka ireto. Antsantaroby voaran'ny pôlisy pirenena teny an-toerana mahakasika ny fisian'ireo zava-mahadomelona ireo no nahafana ny sambotra ireo rola nitondra izany avy any Tanambe. Ezaka nataon'ny pôlisy pirenena ny fametrahana toby vaovao eny amin'iny faritra iny. Fa nisy olona tsara sitrapo nanome toerana satria tsisy poste de police fa nanome toerana hahafahanay nametraka olona fixe zany 24 heures sur 24 edina amin'izay fanendahana zay. Akoatr'izay nefa tsy mionona amin'izay ihany zay fa ny resaka patrouille izay anisan'ny politika ministera dia manomboka ny maraina ziska ny rapitsa tsy mitsahatra amin'ny aksa rehetrarehetra izay lazaina fa ho mamay iny. Akoatra ny eny Atomadinika dia toerana anjakan'ny fanendahana ihany koa ny eny amin'ny faritra Ankoraotra Ampandrana Antsakaviro sy manodidina iny. Mpanendaka enda ihany koa no voasambotra teny. Kanony famaron'ny fitarainana izay tonga teto aminay amin'ny faritra Ampasan'ny Sadoda, Ankoraotra, Belera, Antsakaviro dia nidina teny atoerana izahay avy ato amin'ny BC4 ary noho ny fiara-miasa koa tamin'ny olona tsara sitrapo sy olona eny amin'ny manodidina dia natorin'ireo olon'ireo anay daholy ny akabiazana ireo tanora izay manao an'io asa ratsy io ka tratra tamin'izany ny olona miisa enina. Noho ny fitaranana voalan'ny CSS dia nidina ifotony ireo mpitandron'ny filaminana. Niaiky ny elo ny telo tamin'izy ireo ary zaza tsy ampy taona ny iray. Mahakasika ilay fanafiana trano maromaro mitampiadina tany amin'ny faritry ny boriboritany fahaenina kosa indray dia efa voasambotra ireo sivilay voaporofo fanandray anjara tamin'izany. Tokantrano 4 no nasesin'izy ireo ny aliny 420 ifo 520 Mey ary tokantrano 3 kosa ny 15 Jona lasa teo. Misy olona marefo be voka avokoa ny olona mipetraka ao amin'ireo tokantrano ireo izay efa nokendrena manokana. Fa mandray anjara amin'ny foire fouille de l'indépendance anomboka rapisango eny amin'ny village foire Antotapenaka ny vidéo boutique sy ny vidéothèque. Entana marobe no anaovan'izy ireo fianambidy sy tolotra manokana mandritra izany isan'ireo ny akanjo, ny lamba firakotra, kiraro sy ny kojakoja maro hafa ny foire fouille de l'indépendance izay antitra terina trany fa amin'ny andoro rampito soma 1 Jona ary tsy farana raha tsy amin'ny alatsinainy 4 Jona ho avy izao. Manakery manomboka rampitso ny mividy iray mahazo iray ao amin'ny vidéo boutique voakasika za manokana ity suite capuche ity. Jifainao amin'ny vidiny 50 000 ariary ny anankiray. Ity anankiray ity kanefa kosa ny mbola mahazo fanampiny iray maimay-po ny anareo ny safidy na ny lokony na ny modelany na ny teny fa reo izy ireo Nena iray alina ariary kosa ny blouson cuir ho an'ny lehilahy izay ho lasa 4 alina ariary monja. Raha toka 5 alina izany teo aloha, ny akanjo mafana ho an'ny vehivavy dia tena natao mirary ihany koa. Jifainareo tamin'ny vidiny 50 000 ariary kanefa raha tonga any kosa ianareo dia jifainareo amin'ny vidiny 40 000 ariary ny vidin'ity blouson cuir ity sady mafana tsara mihitsy ny ao anatiny no misy tainy avokoa. Eto ihany koa ny montant mbehivavy fidinareo amin'ny vidiny 4 alina ariary monja izany hoe 20 000 ariary ny vidin'izy ity. Ampiavaka ny vidéo boutique ankoatr'ireo ny tolotra manokana ho an'ny couette. Mividy couette iray amin'ny sarany 5 alina dia mahazo body fotsin-jazakely iray fanampiny na couette iray hafa amboniny araka ny safidy amin'ny mpanjifa. Raha mividy an'izy ity amin'ny vidiny 10 alina ariary monja ianareo dia mbola mahazo body fotsy anankiray fanampiny maimay-pona afaka misafidy ihany koa anefa ianareo hoe couette anankiroa zany fa tsy asianareo an'ity body fotsy ity na ampianareo an'ity body fotsy ity fa ny vidiny tsy miova. Tsy adino ihany koa anefa ny ankizy satria dia natao takatry ny rehetra ny tenisy kely LED mirehadrehatra.
ny ao amin'ny vidoteka kosa dia atao liquidation ny boar fa manana rano mora be amin'ny vidiny ambany indrindra. Eo ihany koa ny rice cooker amin'ny endriny kely dia kely saingy mahavita tsara ny asany. Mazaka rano roa litatra be zao izy ity ary vetivety kely monja dia fa mafana ny ranonao ty ny rice cooker kely ity tena kely tokoa. Mety ilaivanao anazy amin'ny fotoana mananao rano, mety mahamasaka vary tena mahamasaka vary tsara mihitsy izy ity kanefa dia 15,000 ariary monja ny vidin'izy ity ary farany dia omena fafampo manokana ireo te hijery ny kanina satria natao mirary ihany koa ny vidiny fahita lavitra tahaka ity iray ity izao. Na izany ara nefa ahitanareo an'ity tele kely ity koa ny 17 pouces izy ity izay jifainareo amin'ny vidiny 130,000 ariary ny vidin'izy ity zany ho anareo izay te hijery kanina dia efa manakaiky izy ity dia afaka jerenareo amin'ny village voirandota-penaka ny ity tele ity. Ireo ny stand misy anay 181, 182 ary 183 fo mitra kely mivavahady ianareo dia mividy miakavanana fotsiny dia mahita ny vidéo boutique na ny vidéothèque na ny vidéo kids. Eny amin'ny foire fouille de l'indépendance araka izany no fotoana miaraka amin'ireo trano eva maro be isandreo ny vidéo boutique manomboka raha mpitso. Fa mbola eo amin'izay vaovao sy nitolotra homen'ireo mpanjara izay hatrany dia noho ny fahita mahazatra noho ny atolotry ny trimbe sy vanier ho an'ireo mpanjifa azy. Misy ny buffet miavaka amin'ny vidiny mirary ankoatra ny fisiana sakafo maraina isaky ny sabotsy dia rahantsika ny fanampy-panazavana tanatin'ny ity fanadihadiana tokavaritra ity. Raha restaurant Le Vanier no nahafantarana ny toeram-pisakafoana eto Andavamamba ity hatramin'izay dia lasa trimbe sy vanier izany amin'izao no avaozina ny toerana ary iampy ireo tolotra omena izy ireo. Nandritra izay fotoana elaela tsy nisokafan'izay dia tsy nitsara na tsara ny toerana indrindra fa ny sakafo izay atolotray isaky ny sabotsy sy ny alahady manomboka amin'ny sasany maraina izay dia efa manao petit déjeuner. Io zany mba hitsinjovana an'ilay olona misendra taraiky amin'ny maraina, mpivavaka maraina, ny asa isan-karazany. Misy ihany koa ny buffet atolotra ho an'ireo mpanjifa manomboka amin'ny 5,3 alina ariary. Dia ny resaka buffet moa zany misy manomboka ny alakamisy atoandro sy ny hariva, manomboka alakamisy, zoma sy ny sabotsy. Dia ny restaurant ohatra mahazatra misy carte izay efa miova ka dia manasa anareo zahay mpanjifa rehetrarehetra izay efa client anay hatramin'izay sy ilay mbola vao avy manentana anareo izay hitsidika hakafy ny sakafo malagasy sy ny sakafo cuisine du monde zany. Mivony alatsinainy hatramin'ny alahady maraina ny trimbe sy vanier eto Andavamamba. Niova zany ny anarana nampiana hoe trimbe. Tsika zany rehefa mijery hoe trimbe dia sakafo izay. Dia natao zany hoe avoky tena avoky zany ianao vao miala ato. Any ivelany kosa indray ahina amin'izao fotoana izao ny sin'ny fifandonana mivantana eo amin'ny Iran sy États-Unis. Vao marina tokoa mantsy fa drone ny tafika amerikana ilay nisidina atao amin'ny faritra navakabaky Iran nampitandrina ny fitondrana amerikana manoloana io fiantsiana ataon'io ny tompona andraikitra voalohany misahana ny fifandraisana iraisam-pirenena iraniana. Indro ny fitiny izay vaovao izay. C'est à la télévision officielle iranienne. Tamin'ny alalan'ny vaovao tao amin'ny fahitalavim-pirenena iraniana no namoahan'izy ireo ampahibe maso fa nisidina ny faritra abakabaka Iran ilay drone fitaovam-pitsikilovana andry zareo amerikana. Antony andraisan'ireo miaramila iraniana fepetraka ny tifitra izany. Araka ity vaovao ity hatrany dia tao amin'ny province ny Hormozgan any atsimon'ny Iran no nahitany io drone amerikana io. Naloana io zava-nitranga io dia nanao fanambarana avy hatrany ny sekretera ny filan-kevitra misana ny fiarovam-pirenena iraniana. Des frontières. Misy faritra mena izay tsy azo tsapatsabahana na anaovana izay firenena hafa tiany atao ny faritra abakabaka Iran. Tahaka ny efa fanao ny hatramin'izay tamin'ireo izay miditra ankeriny aty amin'ny faritra nabakabaky ny firenena iraniana dia andraisana fepetra entitra avokoa. Ny fanipaka kosa nefa ny valiteny nomendry zareo amerikana tanam-piandohana dia nilaza ny lehibe ny tafika amerikana fa tsy nisy drone voatifitra izany. Niverina nanao fanambarana indray nefa taoriana io ny tompona andraikitra ambony iray ka nanamafy fa tsy hita tokoa ny drone iray ny tafika amerikana ary nanodidina ny faritry ny Détroit d'Ormuz.
tahaka ity tazana amin'ny sary ity moa ilay drone nitafika amerikanina voatifitra io. Nampitandrina ny fitondrana amerikanina manoloana izao fiantsiana ataon'izao moa ny tompon'andraikitra voalohany misahana ny fifandraisana iraisam-pirenena iranianina. Isan'ny mampanahy amin'izao fotoana araka izany ny mety isian'ny fifandonana mivantana eo amin'ny Iran sy États-Unis. Herinandro lasa izay raha tsy ahivina no niampangany États-Unis any Iran ho tompon'antoka tamin'ny fanafihan'ireo samy mpitatitra solika atao amin'ny golfan'ny Oman. Ka isana tonga ny fitondrana amerikana nandefa miaramila eo amin'ity faridranomasina izay isany efa mihazivezeny ireo samy mpitondra solika eo amin'ny tseny iraisam-pirenena. L'envoi de renforts militaires dans le Golfe. Ao Soudan kosa indray niantso ireo vondrikery politika rehetra tsy ankanavaka ny jeneraly Bourhan hiara hivory an-databatra boribory ifampiresaka rikarbaolana miaraka ho tombosoan'ny Soudan ny lehiben'ny tafika soudanais ireo mponina kosa nefa ankilany nanamafy fa hitohy hatrany ny fihetsiketsehana mandra-pivaly ny fitakin'izy ireo tsy misy fepetra. Nanao fanambarana omaly ny lehiben'ny filan-kevitry ny tafika soudanais Abdel Fattah al-Bourhan fa vonina ary miantso ireo mponina indrindra ny avy amin'ny fivondronana ho an'ny fahafahana sy ny fanovana na ny ALC hiroso amin'ny dingan'ny fifampirarahana tsy misy fepetra. Izany dia mba hahafahana mamaha faran'izaingany io krizy eto Soudan amin'izao io. Niantso ireo vondrikery politika rehetra tsy ankanavaka ny jeneraly Bourhan hiara hivory an-databatra boribory ifampiresaka ary hikarbaolana miaraka ho tombotsoan'ny Soudan. Mais nous devons garder à l'esprit que la vonina ny amerina ny fifampiresahana miaraka amin'ny ALC izahay. Tsy mandany anjara andraikitra izy ireo ao anatin'ny tolona sy ny fihetsiketsehana mihitsy ny tafika. Saingy aoka kosa nefa omby ao an-tsaina mandrakariva fa tokony ho afapo amin'izay fehi-kevitra rehetra tapaka ny vondrikery rehetra misy eto Soudan mba tsy hiverena ny savorovoro. Raha tsy ahivina ny atony nanomboka ny 20 Mey lasa teo ny fifampiresahana teo amin'ny tafika sy ireo sivily taorian'ilay fidirana an-tsehatra ny tafika ka namoizana ain'olona 10 ny teto Khartoum. Hatreto manko dia tsy mbola nahita marimaritra iraisana mikasika ny fomba andrafetana ny teteza mitera mitantana izay hikarakara sy hanomana ny fifidianana eto Soudan ny rotota. Mbola maro tamin'ireo Soudanais no nidina an-dalambe hatramin'ny androany. Les jeunes sont dans la rue pour changer les choses. Mitaky fanovana ny tanora ka izay no mahamaro an'isa azy ireo ao anatin'izao etsim-panoherana ny tafika izao. Tanjona ny hanovana ny gouvernemanta amin'izao io ary metraka gouvernemanta vaovao tarihana sivily. Saingy mitsipaka izany anefa ny tafika ary tsy namelan'izy ireo raha tsy nisy raha latsaka. Fotoana izao hanomezana ny fahefana amin'ny vahoaka ary hanavaozana ny lalàna. Nanamafy moa ireo Soudanais fa hitoetra ny fihetsiketsehana mandra-pivaly ny fitakin'izy ireo tsy misy fepetra. Tant que leurs conditions ne seront pas respectées. Izay ny amin'ireo actu ampatsahivina anao izay ny songadina atao anatin'izany mbola azo atao tsara mantsy ny mampidina ny viditolika raha misy ny fanarahana mazava eo amin'ny fitondrana sy ireo mpamatsolika hoy ny ireo mpaheteo-karena manoloana ny fampidinana solika sy ny lasantsy gazole ary ny fandray solika fandrahitra izay nataon'ny filoham-pirenena sy ny ireo mpandrarahany solika omaly. Anomboka rapitso any Egypta ny andiany faharoa amby telopolo amin'ny kanina 7 efa any antoerana ihany koa ireo bare any Madagasikara. Afantatra fa paraky gasy 12 gony sy nosaran'ny polisy pirenena omaly teny amin'ny tompo-piantonan'ny taxi brosy tao Anto Madinika. Zao kosa ary dia atolotra anao ny endrikendriky ny tapany faharoa amin'ny logité amin'ny ity takariva ity. Ho sesilany ireo etsika ara-kolotsaina amin'ny faran'ity herinandro ity ny ambangovangony no hotanterina amintsika ato anatin'ny OAS. Manahoana ny fankasitrahan'ny olom-pirenena ny fidinany viditsolika izay no napetraka tato anatin'ny Oyanao. Tranga niseho nandritry ny nandraisan'ny chancelière allemande Angela Merkel ny filoha ukrainiana omaly no entina amintsika ato anatin'ny hafakely. Ndao anaraka dokam-barotra vetivety ary dia miverina eto isika manaraka ireny zanam-pandarana teto ireny.